Indreto izahay tanoranao, irao itory ny herinao sy ny fahefanao, hatrany amin'ny ny farany tany, fanoforoninao avoko izany. Tianao vovonjena koa ireo, koa tendreo izahay o feo. Vavolombelon'ny ataovy ao anatinay, itory ny anaranao tsy hangina intsony izay. Narivotra natafio, drivotra mahery, teninao no ihoro mandrakizay. Tanora Vavolombelo, ny alfa sy omega, manolo tena hanompo tsy andà. Indreto izahay manandratra ny feonay, tsy miteno anay fa mitondra ny feonao. Aoka iraiky traminao ny fonay, mba fifaliana no vokatrisan'andro, tsokintanana volany izay fa masoandro, fanantenany izao tontolo izao, mamirapiratrao anatin'ny haizina, mitondra famonjena sy fahazavana. Tanora voaosotra miny herinao, ihoro Vavolombelon'ny mandrakizay. Mitambatro izahay anyo karoby, naiza misy anay dia tsinjovy. Ilay tanoranao vaovao, ilay araka ny fonao, hitana ilay tsy nitady anao. Indreto izahay lay nofidinao, kampiasa ho anangana firenena, hitory famonjena sy fiainana vaovao. Nainona dina fanenjehana, tsy atao trafa ianao no hoe sy fiarovana, fanantsoi nitondra ny fahazavana ho an'izao tontolo very, fanantenana izao. Tsy hanginy izay, tsy hemotrintsony fa ny anaranao Jesosy no asandratray hatrany. Hafo sy hery avy aminao no mameno ny fanahinay. Tanora Vavolombelon'ny alfa sy omega, vonanompo mandrakizay. Tanora Vavolombelo, ny alfa sy omega, manolo tena hanompo tsy andà. Indreto izahay manandratra ny feonay,
izaho.